Bijouterie Pantsou manolotra anao ny Logité. Omaly ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny Logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Manolotra anao ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manara ny Logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovana. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidy numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba atsika rehetra amin'izao takariva ny alarobia faharoa ambin'ny folo ny volana septambra izao ialana tsiny fahatarana noho ny fanamboarana izay natao ireto ny lohatentsika. Totosa tamin'ity androany ity ny fifamindrandra teo amin'ny filohan'ny repoblika Irajona Ramantiana sy ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao. Maleo tena ny fitsarana misana ny ady amin'ny kolokolo na ny pakardia maefa ny didy avokany ihany koa izay isan'ny voakasika izany ny raraha mikasika ny ramatora izay mamonjy klotiny. Nanomboka ny alatsinainy lasa teo ny fampidirana notin'ireo mpiadina BEPC ao amin'ny solosaina efa voafindra ireo noty rehetra androany raha ny fanazavana voaray. Nanatombo 50 ariary isaky ny litatra kosa ny vititsolika raha ny hita androany, vokatra izay dia lasa 50 sy 4,000 ariary ny litatry ny lasantsy. Nirefidrefitra ny basy teny Anosy sy ny manodidina Omaly Ariva andian-jiolahy mikasana ao fanafena amin'ny tampim-piadiana no ravan'ny polisy lavon'ny bala tamin'izany ny 3 tamin'izy ireo. Marabanao tonga soa atao anatin'ny Logité dia manasa anao ihany koa ijery izany hatrany farany. Ijery sanam-pandarana afaka ihany koa tsika ao anatin'ny tapany faharoa fandao aloha avy hatrany ijery ny la une sy ny actu. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Totosa tamin'ity androany ity ny famindram-pandraraha teo amin'ny filoha ny Repoblika Irajona Ramantiana sy ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao. Famindrana andraikitra izay ahafahana miroso amin'ny fitantanana ny rara rehetra no natao mariky ny fitohizan'ny asan'ny fotoan-dehibe androany nitodika tamin'ny gouvernemanta izay karakara ny fifidianana ny filoha ary tsy nanadino namela afatra mafonja ihany koa ho an'ny vahoaka malagasy ary dia veloma vetivety no napetrany tao anatin'izay nanome toky amin'ny famitana araka ny lalàna misy ireo adidy lehibe nampandreketina azy ihany koa tetsy andan'izay ny filoham-panjakana. Ny teny manaro ny soratra mitoetra ary izany no antony izao fifanaovan-tsony ao famindrandrara izany. Voatendro moa Andriamatoa filoha izay andraikitra vonjy maika ny asa rehetra
mandra-pahanendry sy mandra-pisafidy izay filoam-pirenena vaovao mavesatra ny adidinao rahalahy tsy mora ny andraikitrao asa lehibe nefa no efa natao ary tsy maintsy mijoro ianao na amin'ny fanatanterahana ny fifidianana na amin'ny fanatanterahana ny fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy ny firenetsika manana trakefy ianao manana ny fahalalana fa zay ilainy vahoaka dia ny fanetretena eo amin'ny fankatoavana ny sotoavana mamalagasy fiarovana ny fihavanana satria zany ny tena zava-dehibe takina eo amin'ny anatanterahana ny adidy fotoan-dehibe raketiny tantaram-pirenena malagasy ny fifamindramindra teo amin'ny filoha Erajanarimampianina sy ny filohampanjakana Rivirakotovao androany nandritra izany dia notsipy ny filoha Erajanarimampianina mazava fa tsy mandrava isika fa manorina sy manamafy ary manatsara ihany koa ny lalana efa nodiavin'ny firenena ka nahafahana tonga tamin'izao dingana izao. Ankoatra fanamafisana ny tokony ho fanajana ny lalam-panorenana sy ny fametrahana hatrany ny tombotsoan'ny vahoaka ho ambony indrindra dia nampatsa ihany koa ny filoha Erajanarimampianina ireo dingana rehetra goavana izay vita tamin'ny fanarenam-pirenena tato anatin'ny 4 taona sy 7 volana ny tondrany. Anome ny heriko rehetra ampandrosoana ity firenena ity ka hanetanako ny vahoaka malagasy mba hiroso amin'izany fampandrosoan'izany. Betsaka ny sakatsakana fantatrareo izany tsy maintsy noarina ireny na amin'ny lafin'ny politika izany na teo amin'ny fampirarahana amin'ny anivelany izany fa indrindra izay sakatsakana nateraky ny fahantrana zay tahaka ny lavaka lalina tsy maintsy nototofana nefa dia tsy maintsy atrehana ihany koa ny fanangana. Ny asa isika taritin'ny filoha-pirenena nanentana ny vahoaka malagasy rehetra ary isika rehetra dia tokony hanaiky fa tsy maintsy amin'ny alalan'ny asa ihany no entintsika hampandrosoana ity firenena ity. Afatra mafonja nenti no an'ny vahoaka malagasy androany ny amin'ny tokony andraisan'ny rehetra andraikitra amitana ny adidy ao anatin'ny fifidianana sordalina mazava napetrany ho an'ny gouvernemanta ho amin'izay fiatrehana ny fifidianana izay kosa ny fametrahana oloha laharana ny fitandrona ny fitoniana sy ny filaminana. Anareo anatin'ny gouvernemanta sy ny mpiasa-panjakana rehetra dia tokony ho tsarovana hatrany ny avesatry ny adidy zay mipetraka aminareo sy ny andraikitra eo anatrehany vahoaka sy ny tantara ka mba hatomomba anareo soamatsara sy atotanareo ny andraikitra zay mipetraka eo alohanareo. Ny andraikitra lehibe zay mipetraka eo alohanareo dia ny fifidianana oka tandrovana tahaka ny anak'Andriamaso ny filaminana amin'ny lafiny rehetra tandrovy tahaka ny anak'Andriamaso ny fitoniana arovy tahaka ny anak'Andriamaso ny firaisampirenena. Ilaina izany anatanterahana-tsika fifidianana zay mendrika anamasinatsika izay mahandre manjaka ny vahoaka ka nenon'ny safidiny ao anatin'ny fahalalahana sy teriterena. Teo kilan'izay androany dia nitondra valiteny momba ireo aiay sy ireo nanelitsao mandidina ny fametram-pialany ny herinandro lasa teo ihany koa ny filoha Erajanarimampianina. Tamin'ny herinandro bagaga ihany ny filoha-pirenena rehefa mandeha ny ady hevitra hiala tsy hiala ohatry hoe tsy mahafantatra ny filoha-pirenena izy. Tsy mahafantatra ny filoha-pirenena izy fa ny filoha-pirenena dia mpandala an'izany lalàna izany. Ary mbola nampiko azy rehefa nametraka ny fialako aho tamin'ny zoma hariva sabotsy sy maraina izay menakavy efa nody tany amin'ny tranonay. Mandangy izay milaza fa mbola mipetraka ato izahay efa nody any amin'ny tranonay izahay. Mila hajaina izany satria everiko fa mila mijoro ny tena eo amin'ny andraikitra zay raisina. Mibetsaka koa mijoro amin'izay maha-kristianina. Ny akamaroan'ny vahoaka malagasy dia kristianina ary sahako foana ny joro amin'izany tsy menatra ny joro amin'izany
tsy ho azo sarana ho iaho ny mahafiloam-pirenena sy ny mahakristianina. Nandritra ny fandraisam-pitenenany kosa dia nanamafy ny amin'ny fitohizany fampanarahana ny lalàna amin'ny fitondrana ny raraham-pirenena ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao. Izy izay nanome toky fa tsy maintsy tontosaina araka ny tetiandro ara-dalàna izay fifidianana izay lalatokana ahafahana mahafantatra ny safidim-bahoaka. Koa natateraka ny asa araka izay voafetra ny lalàna satria ny tenako dia tsy olona voafidy akory fa ny lalàna izay mifehintsika no nametraka amin'izao toeran'izao. Efa misaotra ny eo amin'ny HCC na mariparitra any tokony hitantarana firenena satria misy tsy tovizany mihitsy ary marina zany fanajana ny republika zany fa misy fahefana izay anana ny filoham-pirenena lany-bahoaka mivoaka tamin'ny fifidianana tsy azo afindra mihitsy amina olona mpisolo toerana fa tsokevitra ny ifandritana amin'izany mazava tsara ny andraikitra izay ao amin'ny gouvernement mazava tsara nefa tsy ho voasoratra daholo akory zany rehetra zany ary tsy tokony ho soratana daholo zany fa ny fitiavan-tany lazantsika ny fahaizantsika amin'ny raha iny no tombony lehibe amintsika mpitondra ka hijereva ny vahoaka tsy mandady arina fa olona mahalala olona tsy atory fa olona tia tandrazana ireo olona tonda azy amin'izao fotoana izao satria manadidy ihany koa tsika eny na dia fotoana fohy ary araka ny sorotany lalàna dia tsy maintsy ho ajaitsika tsika rehetra fa ao anatin'ny kion-dalana kosa nefa ny firenentsika ka tsy maintsy mandray andraikitra tsika eo amin'izany. Rajivina dia hatramin'ny 4 Janoary 2020 sy 2020 no fehi-potoana hitantanana ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao raha toka 5 Janoary no fehi-potoana voatondro andraisan'ny filoham-pirenena vaovao voafidim-bahoaka ny fahefana araka ny tetiandro izay voafaritry ny lalàna voapetraka mazava araka izany ireo andraikitra sy fahefana ananan'ny filoham-panjakana izay misolo toerana vonjimaika ny filoham-pirenena. Fa zava-dehibe eo amin'ny tantaran'i Madagasikara ny fotoana nanatanterahana ny fifamondrana andraikitra teo amin'ny filoham-pirenena izay irotsakovidina sy ny filoham-panjakana izay handray vonjimaika ny fitantanana ny firenena. Samba no nisy filoham-pirenena malagasy voafidim-bahoaka nanolotra ny andraikitra amin'ny fitantanan-draharaha tamin'ny filoha izay isolo toerana azy ao anatin'ny fotoana voafetra dingana izay ankatoavy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ihany koa ary manaja tanteraka izay voalaza ny lalam-pandrenana ny taona 2070 sy 700 no nisy farany izay fifamindram-pahefana manaraka izay voalaza ny lalam-pandrenana izay. Tsy mandrava ministra ny fiarovam-pirenena no ny antefany safidio koa dia manendry ao anio eto anatrehanareo andrimatoa filohan'ny androm-panjakana sy andrimatoa filohan'ny lankefim-pirenena etom-bahoaka ho amin'ny fampandrosoana ary eto anatrehan'ny gouvernemanta manontolo ka manolotra aminy ny fahefana feno eo ampilatanako mba hitondrany ny tany sy ny fanjakana. Ny 4 Febroary 2070 no tsaroana farany ny fisian'izany fanolorana fahefana izany dia tamin'ny fotoana namindran'ny Jeneraly Ramanantsoa ny fahefana feno tamin'ny kolonely Richard Ratsimandrava. Ireo mpanjakana ireo izay samy nanaraka izay voalaza ny lalàna nanomboka tamin'ny namindrana ny fahefana tamin'ny Jeneraly Ramanantsoa izay hitondra ny tetezamita voalohany teto amin'ny firenena hatramin'ny nanomezan'ny fahefana ny misitry ny atitany tamin'izany fotoana izany. 13 taona taty aoriana sambany teo amin'ny tantaram-pirenena indray no nisy fifamondrana andraikitra teo amin'ny olom-panjakana roa manara-dalàna sy eken'ny rehetra izany. Ny filoha Rajoanary Mampianina izay rajivina fa tafapetraka teo amin'ny fitondrana taorian'ny fifidianana ny taona 2020 sy 2020 izany hoe ny vahoaka no nifidy sy nampandany azy. Ny fitsanganan'ny Repoblika Fahefatra izay nekeny nivondrona iraisam-pirenena ihany koa ary niverena ny fatokisana tsikelikely a Madagasikara. Ankoatra ireo fiarabana sesilany nalefa tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao nanomboka tamin'ny fotoana nametrahana ny filoha Rajoanary Mampianina. Ny fialany dia mbola nanamafy ny fankasitrahana ny dingana lehibe nataon'ny Madagasikara ireo avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena sy ireo nasaina androany.
On a été témoin d'un très grand événement à Madagascar, très historique, démocratique, qui montre Madagascar comme un exemple au continent africain, mais aussi pour le monde, que la constitution malgache a été respectée. La cérémonie s'est très bien déroulée. C'est une autre preuve que la démocratie est respectée, la constitution est respectée. C'est une gage énormément importante pour le pays qui se prépare aux élections. Tsy nisy ny fifamindrapa-efana nanomboka ny taona 1970 hatramin'ny 2017 fotoana nitondran'ny filoha Philibert Tsiranana izay nandrombaka fitoam-piasana intelo nandritra ny repoblika voalohany. Ny volana oktobra 2017 natolotra ny fahefana ho an'ny Jeneraly Ramanantsoa rehefa voala teo amin'ny fitondràna noho ny hetsy-bahoaka ny filoha Tsiranana. Ny Jeneraly Ramanantsoa indray avy eo nanolotra ny fahefana tamin'ny kolonely Ratsimandrava ity faranjay maty voatifitra andro Vitsimonja taoriny fandraisan'ny fahefana. Ny Jeneraly Gilles Andriamahazo araka izany no nitantana ny directoire militaire nanomboka ny 2 febroary 2017. Efa-bolana taorin'izay no tendrena ny filoham-panjakany Didier Ratsiraka. Tsy nisy ny fifidiana filoham-pirenena raha tsy tamin'ny taona 2017 ka niverenany teo amin'ny fitondrana. Ny taona 2070 nandray fahefana avy eo ny profesora Zafy izay niongana teo amin'ny fitondrana 3 taona taorin'izay. Solo vonjimaika ny toerana nandritra ny 3 volana ny Norbert Ratsirahona nandritra izany. Tavaverina teo amin'ny fitondrana ny Amiraly ny taona 70 rehefa nandalo fifidianana. Niditra antsehatra indray Iravalomana marika tamin'ny taona 2010 andray anjara tamin'ny fifidianana ka lany tamin'ny fihodinana voalohany. Nisy ny krizy tamin'ny taona 2010 sy nisy ny fifamindrapa-efana. Niditra tanaty krizy vaovao Madagasikara ny taona 2010 fanonganam-panjakana nitrangaka nivoaka ho filohan'ny Teteza Mita Andry Rajoelina rehefa natolotry ny filoha teo alohan'ny miaramila ny fahefana. Nandritra ny 4 taona sy neken'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ny fitondrana Teteza Mita izay naharitra 4 taona. Voaterin-droso tamin'ny famindrana ny fahefana tamin'ny filoha Rajaonarimampianina taoriny nahalany azy ny filohan'ny Teteza Mita. Rajaonarimampianina izay filohan'ny repoblika nanaraka ny lalàna ny niakarany teo amin'ny fitondrana ary tafapetraka avy amin'ny safidim-bahoaka. Niatrika fitsarany Razay mamonjy Claudine ny talata teo. Iray tamin'ireo raharaha maro ny tsarana azy ny firaisana tsokombakomba tamin'ny fanaovana hosoka amin'ny soram-panjakana, fanaovana sy fampiasana hosoka, fiandaniana tamin'ny fanolorana tsenam-barom-panjakana tamin'ny fanamboarana lycée teknika tany amin'ny distrika Anambalavao tamin'ny taona 1940. Tsy mbola nisy resaka fanodikodinana volonam-panjakana ity raharaha voalohany ity. Raha ny fanazavany tony mpampanolalana eny anivon'ny rafi-pitsarana misahana ny ady amin'ny kolokolo ny pôle anti-corruption afoezina hoe PAC. Nivoaka ny didy taorin'io afaka noho ny fisalasalana Ramatoa Claudine. Lehilahy iray nampidirina ponja, olona akaiky ny tenany namoahana didy fampisamborana. Ny vaovao miparitaka teny amin'ny tambajotra sosialy anefa dia ny hoe votsitry Claudine. Tsy marina ny hoe nivoaka ny fonja izy fa marina kosa ny hoe afaka noho ny fisalasalana izy tamin'ny raharaha iray izay nitsarana azy omaly io. Raharaha izay mbola fitsarana ambaratonga voalohany eto aminay ihany moa izay fa mety mbola hisy ny fampiakarana fitsarana ambony. 2 volana teo izay no nitsangana ny PAC raha toka ny chaîne pénale anti-corruption na ilay hoe CEPAC no rafi-pitsarana ny sahana ny ady tamin'ny kolokolo tamin'izany. Manazava ny antony nanatanterahana ny fotoam-pitsarana ilay raharaha amin'izao vanim-potoana izao ihany koa ireo tompon'andraikitra. Tsy misy hoe noho ny antony izao na noho ny antony zatsy no nanohizana na anomboana ny fanadihadiana amin'ny dossier iray indrindra mahakasika olona manana sokajy manokana ohatran'ireny fa noho ny fanomezana famitorana fotsiny ihany. Noararotana ny zava-nisy nambolena korontana teny anivon'ny fiarahamonina. Manantitra ny PAC ny mba hamoahana vaovao marina tsy namboarina na akoho na hodina. Fitsarana vao napetraka ity ka manana fahaleovantena tanteraka ny mpitsara tsirairay ao aminy. Tena manana ny fahaleovantena ny tanteraka ny mpitsara tsirairay avy any am-panatanterahana ny asany fa tsy mino tsy mandray baiko avy ato tsy mandray baiko avy roa ary ny ampitota taratasy nady
zay eo ampelantanany a no entiny mamoaka mididim-pitsarana zay avoakany. Mbola hitazomana ny ramatoa Razay mamonjy ny ady eloka be vava sy raharaha hafa. Mbola ampelatana ny mpanao famotorana ny antota-taratasy amin'izany, andrasana ny fanolorana azy amin'ny fitsarana. Tsy mifandray raha teo ny raharaha Ambohy Mamasina izay niteraka resabe sy ity raharaha ity izay nahafaka azy noho ny fisalasalana. Ny raharaha Claudine Razay mamonjy no narahantsika teo arak'izany io fehiny dia mbola any am-ponja miandry ny fitsarana ireo raharaha ampolony hafa ny tenany. Vaovao ny fampianarana fanabeazana nanomboka ny alatsinainy lasa teo ny famdirana ny notin'ireo mpiadina BEPC ao anatin'ny solosaina. Efa voafindra ireo noty rehetra androany raha ny fanazavana voaray olona mahery ny 300 no ny farimbona manatanteraka izany vinavinaina ho vita amin'ny sabotsy izao ny famindrana ireo naoty ireo efa mivaly kosa ny fanadina-panjakana BEPC raha ny amin'ireo fampiadidim-pampianarana sasany mitatitra ny antsiprian'izay vaovao izay Piardina Razafindramanana Dolphe Rakotsinainy. Anisan'ireo dingana tsy maintsy arahana mialohan'ny amoana ny valim-panadinana BEPC ny famindrana ireo noty ao anatin'ny solosaina. Mahery ny 300 izy ireo no manao izany nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Efa voafindra avokoa ireo noty hatreto raha araka ny fanambarany ny lefitra ara-pedagojia androany. Androany arak'izany efa niroso tamin'ny fampidoviana ireo noty amin'izay voasoratra ao anaty solosaina izy ireo. Dia vita izay dia mbola ezaka ampiditra ny notin'ireo mpanao adina ara-panatanjahantena indray ampiditra ao anatin'ny solosaina ihany koa. Dia vita izay vao hiditra amin'ilay atao hoe échantillonnage. Ny échantillonnage indray dia fijerena ny folo isan-jaton'ny kopian'ireo mpiadina zany ho ampitahina marina hoe tena io marina ve no noty sa nisy fiovana. Dia very ao anaty aorinan'izay zay vao mandeha amin'ny délibération. Tsy mbola feno ny noty eo ampelantanana raha ny fanazavana ka tsy afaka manao tombana amin'ny taham-pahafahana izy ireo. Mbola andrasana mantsy ny notin'ireo mpianatra nanao fanatanjahantena. Ny olana na samihafa amin'ity amin'ny isa-taona zany dia izay hoe andrasana ny notin'ny EPS zay vao afaka milaza ny résultat. Dia izay ny olana kanefa efa nahita vahaolana sy efa nandray vahaolana ny amin'izany zay dia azo lazaina zany hoe mandeha ara-dalàna ny transcription hatreto. Efa nivaly kosa ny fanadina-panjakana BEPC ho an'ireo farim-piadidim-pampianarana sasany. Anisan'izany ny tao amin'ny diren'ny tasy sy antsinanana. Teo ihany koa ny tao amin'ny direnina vakina karatra, Iorombe, Melaky, Atsimondrefana. Tsara ny vokatra amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra sasany. 920 izao ny taham-pahafaham-panadinana BEPC tamin'ity taom-pianarana ity tao Menabe. Andrasana kosa ny valim-panadinana BEPC ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Vaovao araha toekarena kosa nanatombo 50 ariary ny litatra ny viditsolika raha ny hita androany. Vokatra izay dia lasa 50 sy 4,000 ariary ny litatry ny lasantsy raha toka 104,000 ariary izany teo aloha 500 sy 3,000 ariary kosa ny gazoil raha toka novidiana 50 sy 400 sy 3,000 ariary izany teo aloha teo ihany koa. Ho setry ny fampiarana hatrany ilay vérité de prix. Fa trangam-piarahamonina ny revidrevitra ny basy teny anosy ny mandidina Omaly ariva. Andion Jula mikasa nao fanafihana amin'ny tampiadina hanoravan'ny polisy lavon'ny bala tao anatin'izany ny 3 tamin'ireo olon-dratsy azo sambobelona kosa ny vehivavy iray ary andala-pikaroana ny iray izay tafaporitsaka tamin'ny fotoana io na izany aza entitra ny mpitandro ny filaminana ka tsy mitsitsy amin'ny fandravana ireo tambazotra ny Jula misy eto Andrenivohitra. Efa nazon'ny polisy vaovao mialoha ny fisian'ireto andian-jiolahy mikonikonina fanafihana amin'ny tampediny ireto. Nanomboka teny anosy arak'izany ny fanarahan-dia ilay fiara Renault Trafic izay nentin'ireo olon-dratsy ny hariva ny talata 12 septambra tokony ho tamin'ny 9 rehefa tsikaritra izy ireo fa nanaraka ny polisy dia sady nitsoaka tany amin'ny lalam-by akaiky ny Solimotel anosy ireo jiolahy no nitifitra tamin'ny pistolet mitrailleur. Voatery ny aro tena ny polisy ny SAG na ny service central anti-gang ka raikitra ny fifampitofirana sy ny fifanenjehana. Vokany lavon'ny balan'ny polisy ny 3 lahy tamin'ireo olon-dratsy.
azo samybelona kosa ny vehivavy iray niaraka fiara tamin'izy ireo ary tafaporitsaka ka andala-pikarohana ny iray tamin'ireo jiolahy. Tsy fanafiana ihany fa efa malaza amin'ny resaka fanondranana fitaovam-piadiana antsokosoko ireto olon-dratsy ireto raha ny fampitam-baovao iray. Isan'ny tratra teny amin'izy ireo raha teo ny basikalaky iray, ankoatra ny pistolet mitrailleur niaraka tamin'ny boîte chargeur iray. Tsy mitsitsy ny polisy miditra antsehatra amin'ny fandravana ireo tambazotrana andianjiolahy eto an-drenivohitra. Ireto ndray kosa raha ny zanam-pandaharana izay hoarahantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Imamy mpanamboatra organe entina aminao anatin'ny portrait nolovainy tamin'ny dadany izay asa izay efa 20 taona mahery raha ny fanambarany no nanaovany izany. Mikasika ny kotomila no isan'ny nanontaniana ireo sendra ny logité ao anatiny vianao no ahitana ny valiten'ireo izay sendranay. Manafikasana andraran'ny fietsehana amin'ny andro alahady ny fietsenana amin'ny andro alahady ao Italia ny fanjakana any antoerana ny andindiny mahakasika no hitanao anatin'ny hafakely. Ireo no isan'ny hitanao anatin'izay tapany faharoa izay mbola ho avy ihany koa i Francis araka n'olotra izay tapany faharoa izay dokam-barotra vitsy no iampitana ao anatin'izay aza misaraka aminay ny tena kosa mametraka ny veloma.